Mbola faly manolotra ny araba ho antsika rehetra indray a amin'izao fotoana izao. Izao manokana rehefa nianatra ity lesona momba ny tanora zokiny ity dia tena natsapa tokoa fa manana lanjany manokana izany lesona izany a indrindra ho antsika tanora 50 taona ka hatramin'ny fa 50 taona. Maro milaza fa somary sarotra ny mianatra an'ilay lesona somary enjana kokoa satria misy ireo torolalana vaovao hafa izay matetika tsy mahazatra kanefany a rehefa mizatra mamaky an'ilay izy isan'andro mianatra ny lesona isan'andro a dia tena hita mihitsy ny lesona tena tsoan'ilay izy ary tiako manamarika fa misy ifandraisany kokoa ihany a amin'ny lesony lehibe ilay izy fa misy taridalana manokana mihitsiny a no manina ho an'ny ho antsika tanora eo amin'izay salatona 50 taona ka hatramin'ny fa 50 taona izay ary dia rehefa mianatra io lesona io isika dia mahazo tena lazaiko hoe tena mahazo lesona vaovao sy torolalana marobe lesona marobe azo avy amin'izany fandaharana maro azo sika mandritry ny herinandro izany koa izao manasanao raha mbola tsy nanjifa ianao tamin'ity telo volana voalohany ity amin'ny telo volana manaraka dia manasanao a anjify izany sahady a satria tena mety amin'ny aim-panahyntsika izy ity a ary tena azo antoka tokoa ny fianarantsika izany lesona izany. Ireto ampelantanako ireto no vokatra avy amin'ny fivondronambe misy antsika vokatra ho an'ny sampana miadidiny ankizy ity a ny atao hoe mefanna borot izy ity izany a dia programma vaovao izay noforonina ahafahana mitory ho an'ny ankizy ny anivon'ny fiarahamonina ny vidiny dia 2700 sinareo tsy faina atao amin'ny imprimerie adventiste ary ny boky faharoa dia ny hoe ny safidiko izy ity izany a dia taridalana fianarana batisa ho an'ny tanora zariny mbola azonareo atao ihany koa ny manjefa azy atao amin'ny imprimerie adventiste. Indreto ary ireo boky vitsivitsy izay ilayntsika eo amin'ny fitoriana ny filazantsara. Voalohany amin'izany dia ilay boky hoe zarao ny finoanao, misy 450 pejy izy ary boky kely fanao am-paosy. Misy fianarana ny soratra masina misy 420 ao anatiny, fianarana fotom-pinoana ary 700 ny vidiny. Manaraka izany dia misy ilay boky kely ihany koa tracta izay misy 10 ao anatiny antsoina hoe Go Light Our World, afoezina amin'ny hoe glow mandehana hazavao ny tontolo misy anao. Misy lesona 10 ao anatiny toy ny hoe roviana ny farandro, misy fanantenana ihany ve, maninona ny makany am-piangonana rehefa sabotsy, resaka ifanaovako amin'andriamanitra. 500 azonao zarazaraina amin'izay rehetra manodidina anao ary fomba hoentinao mitory ny tenin'andriamanitra sy mitady olona hampianarina soratra masina. Manaraka izany dia misy boky anankiray ihany koa fampianarana soratra masina nysoratan'ny pasteur Marc Finlay, 900 ariary ny vidiny, 420 pejy, misy lesona 10 ao anatiny ary dia mitondra ny lohateny hoe manova fiainana, manova fiainana. Azonao zaraina amin'ireo manodidina anao izany a, boky tsara tarehy miloko, misy spirale vie ary azonao jifaina amin'ny vidiny 900 ariary. Manaraka izany dia misy ny boky antsoina hoe maniry fatratra ny paradisa, maniry fatratra ny paradisa ny soratany Souleyman Romain izay hoetintsika mifandray amin'ireo namantsika silamo. Misy sahirantsaina ny hoe ahoana ny fomba hifandraisana amin'ireo namantsika ireo a hanampy anao izany boky izany izay jifahina amin'ny vidiny 700 ariary monja. Manaraka izany dia misy ireo boky izay ampiasaina ho an'ny fanaovana mpianatra indrindra ho an'ireo izay vao vita batisa na ho an'ny ireo izay efa elaela teo amin'ny finoana ihany koa antsoina hoe manao dingana ho mpianatra. Ireo ilay lesony mpanaratolona izay hitantsika tao anatin'ny fotoana maromaro izay ary nofitinina ho boky anankiroa ko azonao jifaina amin'ny vidiny 900 ariary ety amin'ny imprimerie izany rehetra izany. Manaraka izany dia misy ireo boky fanaovana conférence toy ny hoe afatry Jesosy Kristy ho an'ny andro farany
izay misy lesona efatra amby roapolo azonao jifaina amin'ny vidiny roa arivo ariary monja. Dia mbola misy ihany koa ny boky fanaovana konferansy ho an'ny ankizy izay azonao jifaina amin'ny vidiny arivo ariary monja. Mino aho fa hanampy antsika be dia be ho amin'ny fitoriana ny filazantsara amin'izao hoe mahandeha aho izao a ireo fitaovana ireo. Maniry ve anao ho tonga ray aman-dreny tsara? Ahoana ny fomba hiatrehanao ireo fahasairana sy fahasarotana maro milafo ny fitaizana? Anampy ianao a ireto boky anankiroa ireto zany. De ny anankiray de ny hoe mba ho ray aman-dreny tsara, mba ho ray aman-dreny tsara. Ary ny anankiray kosa de hoe tokantrano sekoly. Ireo boky ireo a andeha hanampy anao ny amin'izany hoe isika ray aman-dreny ny tompony andraikitra voalohany amin'ny fanabeazana ny zanantsika. Ary raha tiantsika ho vanona ny zanantsika andeha tonga amin'ilay fanoharana malagasy hoe ny azo ny vanoko lakana ny taninandrino tsara. Ireto boky reto amin'ny teny malagasy a mora vakiana, tsotra ny fehezanteny ao anatiny a, manampipetsaka anao amin'ny fampiarana be dia be azo atao avy hatrany amin'ny fanabeazana ny ankizy herintaona hatramin'ny valo ambin'ny folo taona. Azonao atao fanomezana ka ihany koa izy ireo ho an'ireo tanora izay voanambady. Azonao atao fanomezana ihany koa ho an'ny ray aman-dreny rehetra. Miarabantsika rehetra manaraka izao fandaharana izao ary tiako manokana ny anentana antsika rehetra amin'ny alalan'izao fandaharana izao mahakasika ny boky fahaiza-mitarika. Izy ity dia modula ho an'ny ambassadeur kanefa azon'ny rehetra ampiasaina ho amin'ny asa fitarihana, ho amin'ny fampivelarana zany asa fitarihana izany. Hitanao ao hoe ahoana ny fahitana ny vina izay hoentinao, hitanao ao ny fampivelarana ny fanomezam-pasoavana, ary rehefa fantatra ao ny fanomezam-pasoavana dia ahoana no ampiasana an'izany eo amin'ny asa fanompoana. Rehefa hitanao izany dia ianarana ao amin'n'ity boky fahaiza-mitarika ity ihany koa ny fitomboana eo amin'ny alalan'ny fitarihana, amin'ny alalan'ny fampivelaranao reo fahaiza manao reo fomba fiaina entina mitarika. Koa dia manentana antsika tsirairay avy, mbola maro dia maro izy ity ao amin'ny stoka eo a, kanefa mbola misy modula dimy tokony anaraka an'izy ity. Ka raha toa ka tsy faitsika ny ao a dia tsy ela ihany koa dia avoakantsika ny modula manaraka ho an'ny ambassadeur. Koa manentana antsika tsirairay avy, raha ny fiangonana iray hoy aho no manjifa boky anankiray, tsy ela dia ho tapitra ny boky ary anota ny boky manaraka indray isika. Mirary soa antsika rehetra, amen. Fifaliana ho ary havana malala ny manolotra ho anao ity boky eto ampelantanako ity, ny asa fanompoana fipikri izay navoaka teto anivon'ny union misy antsika. Iza moa no tokony anana ity boky ity? Voalohany indrindra dia itsika miandraikitra ny sampana fitantanam-piainana kristianina ny mpitahiry volan'ny fiangonana. Inona moa no hitantsika ato anatin'ity boky ity? Hitantsika ato a ny tanjon'ny fisian'ny sampana fitantanam-piainana kristianina ny asany, hitantsika ato ihany koa ny fomba ambolena ny fifampitokisana eo amin'ny fiangonana sy ny fitantanana asa. Ary anisan'ny zava-dehibe ato ihany koa ireo valim-panontaniana azontsika atolotra ny fiangonana ny amin'ireo fanontaniana fapetraky ny mambra matetika. Hitantsika ato ihany koa ny fomba fanaovana tetibolam-piangonana sy ny fomba ananana ny toetsaina mendrika amin'ny maha kristiana antsika amin'ny maha mpitantafananana antsika. Misy fiofanana maro ato anatiny koa mandritsika antsika mba hijery ity boky itya aty amin'ny tramprint adventiste amin'ny vidiny 700 sy 300 ariary. Raha mbola tsy manana ianao a dia aoka hiazakazaka mba hamonjy izany toerana izany. Ny boky faharoa izay atolotro anao ihany koa dia ilay boky mitondra lohateny hoe mahatoky amin'ny fanekena. Izy ity indray a dia tsy natao ho an'ny fiangonana tahaka ilay boky anankiray voalohany teo fa natao an'ny isa-tokantrano ary ho an'ny isam-batan'olona, satria miresaka ny fiainana pratika avy hatrany ilay izy a, mahakasika ny fitantanana fananana, fitantanana fotoana, fomba fitadiavana sy ny toetsaina kristiana tokony hananantsika. Mora dia mora izy ity. Raha ny zavatra atao anatiny a dia tokony ho vola be no alohantsika raha any amin'ny fianarana na ny oniversite, kanefa dia mora amin'ny vidiny 700 ariary no azontsika izany taridalana izany. Ka manentana ny isam-batan'olona na ny isa-tokantrano mba handray izany boky izany koa aty amin'ny tramprint adventiste. Dia misaotra antsika tompoko.